Diolch i Areithiau Sika i Dave Sakalanamanamancha araki ny salam fatepono amin'ny voalohany famitazona. Salamo fatepono amin'ny voalohany famitazona. Anatatra anao sy ireo fanamitona iatrynao ka tsy nataonao fikarefa-fahavarako. Jehovah Andriamanitro, hitaraina taminao dia nahasitraina. Jehovah, efa nampakatra ny fanahy tany amin'izay efa nampodiny aina ianao, mba tsy misy zay hidina ny lavaka. Mankalazany Jehovah ny manosika, ka niderany anahafasy. Fa ilay mpimaso ihany ny fahatezerana, rehefa mahatratra ny amin'ny safatsasana. Amerika jenis Maria tonga dia baik-baik kami Farnamana Kusa jenis Yudin. Eratsika manao fiveran'Andriamanitra ny firana faefatra ambin'ny folo andin'ny roa tazo Saint-Pédro.
hatratraranao ny fiderany izay sanatra eto. Eo mbola mitambavaka ireo hamanay sy aman-dalana izay ianao no anafainganany dimy atonavana fotoana izao ary tsy hafa fa azaovanao ampinisana ny hoan'izy ireo tsiraiangaty. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tokoa fanaovanay hanavakisana. Riavana malala, ivi amin'ny fanajana ny teny manambarany sitramin'Andriamanitra amintsika. Sambatra ny malahelo fanahy fa azy ny fanjakany lanitra. Sambatra ny ory fa izy no ampifaliana. Sambatra ny malahelo fanahy fa izy no iovan'ny tany. Sambatra ny omby sy mandeta hevitra fahamarinana fa izy no fikisana. Sambatra ny miantra fa izy no matrano. Sambatra ny madio fa izy no ahitan'Andriamanitra. Sambatra ny mpampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Sambatra izay enjehana noho ny fahamarinana fa azy ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra ny mahitsy salama izay mandeha amin'ny sambatra izay tanatona tena varovoleny ka milahatra azy ny forehetra. Andriamanitra andrinanarina eo, indreto izahay manetry tena ao anatrehanao, miaiky ny fahotanay, miaiky fa diso tanteraka, satria na dia sinao aza indraindray dia adininay fa miaraka aminay ny lavany rehetra ianao, ary miaraka aminay no mivoaka na miditra izahay ao an-tokantranonay. Tompo, tsy misy tanteraka ny sitraponao, fa mitalao aminao izahay ankehitriny. Tsy ho sambatra mihitsy izahay raha tsy voavelanao ny helokay. Koa mamena ny helokay ary terizo am-pelatananao izahay fa tsy misy maharobaka ny ao an-tananao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay manaovana izany zavatra izany. Amen.